Zanaka Sinfana Masna Allah. Umatika Mianaka Vianin Fiadamana. Dia yaraka isokan andiman tai sikam kisur nama senda misaiti. Amita tikan ni izore eta ninda ti diosis sikaiti. Ma bisin ni vega mo tien diosis. Diosis e akin amun fita tanana aji. Ari zainu ma bisi uero adi de manaraita. Atau atom diosis ne fat vita nulla rilu zai fayara tikam sana. Misi manda kariban lua. Zay manana didy hanompo ary zay mibangatana indrindra amin'izao fetiny masinda Albert Le Grand zay mpampianatra ny eglizy mpampianatra alohany ny eveka mpampianatra amin'ny fiangonana izy ary nanankinana ihany koa ny fitantanana fa tsy misaraka amin'ny mahampaminany azy ihany koa zay zavatra zay mampianatra mahampaminany ary ihany koa mampisorona sy vavaka sira isandos Fampianarana azo antoka izahay ampiasany fandrosoany fahaizan'olombelona hoenti mahalalanao sy ho tianao bebe kokoa atra ole amin'ny alalan'i Jesosy Kristy zanakao tomponay iandriamanitra velona sy manjaka miaraka aminao fanahy masina amin'ny taona rehetra manazay. Fakteny masina voalohany nalaina tao amin'ny boky faharoan'ny Makabeo ny toko fahaena andiny ny faharaiky ambin'ny folo ka hatramin'ny faharaiky amin'ny telopolo. Ohatra ambony no avelako raha hiatrika ny fahafatesana amin'ny keriko noho ny lalàna mendrika ho ajaina. Elazara iray amin'ireo mpampiara-dalàna ambony izay lehilahy efa nandroso taona tsy miendrika andriana indrindra dia nosokafa na ankery ny vava no terena ihina kisoa kanefa naleo ny maty andohan'ny voarara tsy hohanina noho ny fitiavana ny aina nifankahazo tamin'ny Eleazara hatra ny ela. Tamin'izany amin'izany i Jesosy rehefa niditra tao Jeriko dia namaky ny tanàna. Andro indro nisy lehilahy anankiray atao hoe Zaki lehibe mpoblikana sady mpanankarena. Nanerantsika ny heny teo ity ny voalohany amin'ny bokin'ny Makabeo ilazany ity lehilahy lehibe izay nitambatambazina amin'izao zavatra rehetra izao ka nahatsiaro hatrany fa naharitra izy nanompo an'Andriamanitra. Zay faharetany nanompo an'Andriamanitra zay tsy ny lalàna ny tondra azy fa ny fitiavany an'ilay Andriamanitra zay niantso azy ary niantso azy ho ao amin'ny fiainana lalam-piainana mandalo fotoana sarotra ny azy ary tsotra moa ny teny. Raha amin'izao taona avyzao aho izy dia mba nahoana moa no fiheveran'ny tanoray zay nahatsapahny
fa tsy hoe ho an'tenany ihany no antony ijoroany amin'ny finoana fa ho andreo manodidina azy ihany koa. Ho ampiainana araka ny vavaka atao amintsika ho any ankohonana izy. Miasa isan'andro Jesoa itory ny vaovao mahafaly ko eo andehany mivava isika. Fankatiavana ko atao miray saina sy miray fo izahay vahoakanao mba irahina ihany koa ny eglizinao manontolo ary ezaka hitory ny marina ka ho mafy orina manakarivanay ny finoana izay iraisanay maneho amin'ny alalan'i Kristy tomponay nongatana izany. Excellence Monseigneur Odo Maria Arsène Razanak'olona Archevêque Antananarivo. Baina izay rehetra nitondra anarana hoe Albert zany ary ny rahantsika nitondra mbavaka moa izay dia mba nisisika tao ihany troaka iaho dia nankalaza fety miaraka amin'ny diosezy ny fandaminana moa io tsy hita tsy andaratsika fanjaran'ny zinana ho azy tany andafy ihany moa fa dia ny paparay mbantsika mianakavy any ny tompo dia hitsodano antsika ny andriamanitra mahefa ny zavatra rehetra ny ray sy ny zanaka sy ny fanahy masina Asma 115.